Andrianato Herimany Hiraparso moa izany no filovaovao hitantana ity federasiona ity taorianan'izay nahalany azy izay dia nazary ny fandarana sansady hitantanana ity federasiona ity ity filovaovao ity toy ny kio ny filohan'ny komite adoc izay anisany nandraikitra ny fikarakarana ity fifidianana ity Andrianato Arnelina Andriamanarivo izay nilaza ny fahitany ny fisotry ny fifidianana tamin'ny ankapobeny. Tantarako anao gazety tsara fa narary ny atotondro malagasy atramin'izay mialaky teo izay ankehitriny anefa izany dia vonona ny telako naverin'ireo liga valimolany vidy any efa na tsy nividy aza dia isoroko ihany keo vonona ny tenako izany ampiakatra vidy aho ny atotondro indray a ohatra ny nampiakarako ny atotondro teto Analamanga fa iny a tamin'izy tsy tao anatin'ny fédération hatramin'izay ka nytanjona ataoko amin'io izany dia ahoana mamerenana indray izany médaille d'or mahavoalohany antsika ty amin'ny faritry nosain'ny andianina avy eo indray ahoana kosa indray ny amerenana ny atotondry a ho any amin'izany izy jeux olympique izany indray izay izany nitanjoko amin'izao a dia fandarany tena zava-dehibe nefany dia le ahoana ny fomba hidirany ny atotondry ao anatin'ny aiba indray satria tsika izany zao tsika miteny izao mbo efa nivela amin'ny fitokontany zany hoe tsy mbola nivela amin'ny fefa mbola ao an-tokontany fotsiny tsika ka izay izany zao androany a dia efa androany alina dia fifandray mail amin'ny besalema izay filohan'ny cap confédération africain boxa ifandray amiko amin'ny aiba amin'ny madame patricia zay secrétaire permanent ny aiba zany a dia resaka aminy ako androany hoe vita io a dia miandry ny taratasy avy any ministera sy ny comité olympika malagasy zany a dia mirozotsika zany zay ny amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ny eto toerana kosa inona ny fandarana azy fandarana sy eto toerana dia jery aloha zany resaka fitaovana ny fitaovana zany dia jereny ahoana moa amatsiana fitaovana amin'ireo ireo le ligue maromaro io zany indrindraindrindra fa ny ligue dia avy eo indray tsika ijery hoe ahoana indray any fomba azahoana fitaovana anivelany zay zany nytanjoko any dia eo moa tsika zany alao an'le hoe boxe in school averina indray zany reny a samihafa mihitsy ndre nazavaiko teo hoe samihafa le boxe in school sy ny hoe école de boxe samihafa mihitsy zany zay tsytosany namasoma tsara isaoranan'andriamanitra aloha zany ny fifidianana ny mpitantana ny comité ny impitantana ny fédérationna malagasy ny boxe tanteraka tokoa zany a noho ny fiaraha-miasan'ny ministera sy ny comité olympika malagasy zay a nanara-maso ireo comité adoc tamin'ny faritra rehetra teto Madagasikara ny toyany aloha zany dia miankina amin'ny fédérationna indray satria ny asan'ny comité adoc dia vita teo ary ireo poste mbola tsy misy any a dia miankina amin'ny fifidianan'ireo fédération indray zany hoe misy ny trésorier tsy tao a trésorier adjoint a ary ireo membre conseiller zany a dia mbola hofidiny amin'ireo fédérationna fa ny asan'ny comité adoc teto dia vita tanteraka.